Amin'ny fotoana androany izy afahatsika manompo ny tompo, nomen'Andriamanitra tombonandro sika rehetra, arahabaina tonga soa eto ianao androany, aleluia! Aleluia! Arahabaina ihany koa izay manaraka ny fandaharana ao amin'ny FB izany amin'izao fotoana izao. Ny tompo anay hitanao androany, androm-pahasoavana, androm-pitahiana, androm-pagagalamanao ny andro androany. Ataovy amenina mafy be raha mino izany ianao! Aleluia! Hozy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Hebreo 13:5 hoe: fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Dia ny vao manomboka amin'ny fotoana dia aseho fa olona mazoto ianao. Aleluia! Tsy hoe malaindaina na kamokamo fa tena mazoto amin'ny fampoana an'Andriamanitra. Amen! Amen! Aleluia! Ataovy izao hoe izay mazoto rehetrarehetra, sotra tompoko! Eny ary, andeha ary isika rehetra hiara-hitsangana, eo am-pitsanganana isika no andeha hivavaka, hiteny amin'ny tompo hoe tonga eto aho tompo, tonga ho anao aho, tonga androany hanompo anao handray fahasoavana, tonga androany amin'ny foko rehetra. Izany ny atonga avako eto anio, sa tsy izany ve? Hivavaka tsika tompoko. Sotra anao izay ry Andriamanitra mpanao lanitra sy ny tany eo, mankasitraka anao izay no fitantananao anay. Fahasalamana tanjaka sy ery, mbola niratra amin'ny masonay tratra n'ity maraina ity. Ankehitriny indray izay dia tonga eto hanompo anao no fahasoavanao, hideranao, ankalazanao, ame voninahitra anao. Andriamanitra eo, misaotra anao izahay, asandratray ianao, omenay voninahitra ianao, omenay ilay toerana sasanao ianao. Mamindra fo amin'izao fotoana izao, mamindra fo aminay tsirairay avy izay vavaka eto androany, fona aminao aho tompo, ny amin'izay rehetra taona eto androany mba ho tahianao manokana. Ary amin'ny anaran'i Jesosy, miala eto Satana, miala eto ny devoly tsy manan-kery, avatotra amin'ny rano Jesosy ny herimaizina. Misaotra anao Andriamanitra ny amin'ny fitahianao manokana. Tononinay fa voatany fotoana androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Aleluia! Aleluia! Dia andehantsika hideran'Andriamanitra, hiteran'ny tompo isika, iratelo avy hatrany a, nentsika hiterana'ny tompo, ataovy amin'ny fonao rehetra izany fiderana izany. Aleluia! Ie dia manamafy ny fiarabana fanoetin'ny mpanompony teo antsika rehetra. Eny ihany koa antsika izay mbola ny tokantrano manaraka izao fivoriam-bavaka izao dia miarahabanao amin'ny anaran'i Jesosy izahay mpitery ety aloha ity miaraka ny mpitendry. Manondra ny fahasoavan'i Jesosy izay efa nizarainy taminao sady tamin'ny maraina ny foazanao teo am-pandriana satria tsara aminao isan'andro isan'andro izy. Mety aminao ve toa dia iaraban'i Jesosy a ame aneho fifaliana amin'ny alalan'ny tehantsika fankasitrahantsika izany fahasoavana izany. Aleluia! Aleluia! Tena tokony hankasitraka isika satria tsy maro nahazo an'izany tamin'ity androandroany ity fa ianao navahan'Andriamanitra manokana. Ka noho izany hideran'Andriamanitra tsika. Inona ny antony hideranao tonga eto amin'ity toerana ity? Inona ny antony hideranao any amin'ny tokantrano misy anao any manjoy izao fa fivoriam-bavaka izao? Deirao ny Andriamanitra ao fa tsara aminao isan'andro isan'andro izy. Tena tsara Andriamanitra. Tsy eto amin'ny vava ny tenenako an'izany fa zavatra tsapako ao fiainako nyzaraiko aminao hoe tena tsara Andriamanitra. Ao fa vaiman'i Jesosy ny tananao dia lazao amin'izao fotoana izao. Makasitraka ny hatsaranao Andriamanitra ao. Makasitraka ny hatsaranao aho. Makasitraka ny famindraponao tamin'ny fiainako aho. Makasitraka ny amin'ny fahasoavanao. Hitanao fa tsy tamby isaina ny famindrapona Andriamanitra. Hozy izy ny teny ao mpanao salamo hoe ny famindrapo sy fahasoavana no anaraka anao dia tena mendrika afaka sitrahana amin'Andriamanitra izany androany. Aleluia, aleluia. Makasitraka Jesosy eo. Makasitraka fanamasina. Makasitraka raha eo. Oka hitoetra ianao androany. Oka meno anay ny fanatrehanao Jesosy eo. Aleluia, makasitraka fanamasina. Atao izay ho ataonao. Atao izay ataonao eto amin'ity toerana ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ndaorintsika hiaraka hidera. Hozy izy ihany koa ny teny ao amin'ny salamo 53:3 manao hoe: fa tsara Jehovah ary mahakarazaha
ny anarany a fa tsara sady mahafinaritra zany. Tiako zany manentana anao androany, tena hoe oka finaritra anao ny fiderana. Fa rehefa mahafinaritra anao ny fiderana, tsy mila fanentanana be anao dia efa mivoaka avy ato anatin'ny fonao a, dia tsarofa io fonao io ny tadiavin'Andriamanitra eto. Be dia be ny mety zavatra andrandrainao ny amin'ity fotoana ity, fa Andriamanitra koa dia mendrandra zavatra amin'ny fahatongavanao eo. Ka manentana anao amin'ny anaran'i Jesosy a, alaivo ny fon'Andriamanitra. Ataovy tena ataovy mihitsy izay aizanao maka ny fon'Andriamanitra androany hoe akasitrahany fahatongavanao eto, ka tsy mila mitady zavatra betsaka akoriny ianao dia fa maly ny etaetam-ponao izy ary tsy hitarehidrehitra izy androany. Ah, sa tsy izany ve? Andao sika teantanana ho an'i Jesosy a. Halleluja. Andao sika teo dia hiteaka. Io teaka ataonao io dia ataovy efa tena hoe mahafinaritra anao satria ho an'Andriamanitra io. You face get on you dia to fa sitraka Andriamanitra ny derana sy amin'ny face wanina ipeta kambune miseza fiandriana na nitany no fidera tongone milany tandiana ne wanina ipeta kambune miseza fiandriana na Tani no fitera tungune Milani chandi anane Anem nyavidi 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 Kauya we deraina Deraina Tirano, tiro vandune, fa amini fiterana. Don't scare each other, Pew. Wanilai, lipecha kambune, soleci somananda cha. Tirano, tiro vandune, fa amini fiterana. Anem nyavidi. I am Yavidi. Go away, Terai na, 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 terai
masika teka ho an'i Jesosy, dia raha amin'ny teka ho Jesosy fa tsara izy, mandrakizay amin'ny aminao ny fampirantiana. Tena mihika hoe aleloa ka tena tokony anararoatra mihitsy ianao, tena tokony ho tsiaronao ny fonao androany, ilaza hoe ho anao ny voninahitra Jesosy eo, ho anao ny voninahitra Andriamanitra eo, ho anao ny voninahitra fanamasina.
satria eto izy efa niandry anao teto melohan'ny fotoana andaontsika no fahofatanana mbola akasitraka azy isika akasitraka ny amin'ny fitiavana akasitraka ny amin'ny famindrapony akasitraka ny amin'ny fitantanany teo amin'ny fiainana sy teo amin'ny fiainanana samy manana ny zavatra atrehantsika isika vazao zavatra iray toy ihany dia zao hoe tsy miova jesosy izy efa ampy ameno ameny famonjena eo amin'ny fiainana ndaontsika hiaraka ilazandrano hoe dia raiko anao an-tsaiko
tsantsika sy andao sandra tsika tanatsika sanne tsesoso atsaiko ko misa Ni vavanao isotra sakasitraka an'Andriamanitra andro any. Be dia be ho atery amin'ny tenko teo any aloha. Tsy nahatratra ity andro andro any ity fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay nomeny anao manaraka anao isan'andro. Noho ny famitrapony dia mbola tonga teto ianao nitady sy anompo azy. Mbola tonga teto ianao nanompo anazy sady ny derasy ankalazao izy amin'ny alalan'ny vavaka ataonao. Mankasitra azy, aleloia, aleloia. Mankasitraka Jesosy io. Mankasitraka fa namasina fa lehibe loatra izany fitiavanao izany. Mankasitraka Jesosy io ny amin'ny famitraponao. Aleloia, aleloia, aleloia. Sotra Jesosy io, mankasitraka tompo, aleloia. Mankasitraka Jesosy io. Sotra ny amin'ny famonjenao, sotra ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka anao izay Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Eto ianao Jesosy io, eto ianao Jesosy io. Oh, aleluia, tsy misy mialamaina izay eto amin'ny fanatrehanao Andriamanitra. Aleluia, aleluia. Aleluia. Jesus Christi ilay vavo uzi tofo memafy memafy izany ho fankasitrahanao ny amin'ny fitiavan'i Jesosy, ho fankasitrahanao ny amin'ny famitrapony izay tsy lany rihitra teo amin'ny fiainanao izany, na fafiny aminao isan'andro isan'andro satria maneho ny hatsarany aminao isan'andro izy. Aleloia, aleloia. Afaka mipetraka isika tompoko. Amin'izao fotoana izao tsika dia tonga amin'ny fotoana izay afahantsika mbola mitoy mivavaka eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Amen. Izy ny tia mivavaka. Ny mivavaka dia tsotra miresaka fa amin'Andriamanitra. Androany tsika dia amin'izao fotoana izao dia andeha resaka amin'Andriamanitra. Mino fa ianao manokana izao dia efa manana hoe inona ny tianao resahana amin'Andriamanitra. Iteny amin'Andriamanitra ve ianao hoe Andriamanitra tiako ianao, Andriamanitra izaho dia hanompo anao mandrakizay. Tompo, fantako fa mahery ianao sy ny sisa izay tena ho amponao androany lazaina amin'Andriamanitra. Tsapanao hoe ny zavatra tsy mety nataonao teo anatrehan'Andriamanitra, matoa mbola nivelomy zasy ianao dia mbola namindrany fo. Androany dia angatao ilay rany Jesosy mahery afaka nadio antsika rehetra. Tsika mora tonga eto dia tsy hoe anao fombafomba mpivavahana, fa tena hoe hitady an'Andriamanitra, tena hoe anatona an'Andriamanitra. Ka amin'izao maraina izao dia taonantsika rehetra andohalika aho
mina fa tsuzy anao ha to de malotiny akantsiko na za ohatra zao ve de andohaka na iza misy atsika na de ohatsika manaraka ny fitombavaka amin'ny Facebook a raha tsy afaka mandohalika azy ianao de amin'izay toerana misy ianao de mivava ary arotsy zao fotoana izao fa anao mivavaka sokafo ny vavanao nomen'andriamanitra vava isika hoentiny izany mba hionana aminy resahana aminy andriamanitra izay azotsika resahana foana 7/7 24/24 alleluia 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 de andohalika hivavaka isika tompoko a eo anatrehan'andriamanitra androany mino aho fa raha misy tokony andohaliana de iza iza ny tokony andohaliana raha tsy mandohalika amin'andriamanitra ianao de andohalika eo anatrehan'ny problème raha tsy andohalika eo anatrehan'andriamanitra ianao de ampandohalian'ny devoly tsy alaovy andriamanitra no andohaliana tsy alaovy andriamanitra no ankohofana ry havana mampahery anao manokana androany hoe andao iakohaka eo anatrehan'andriamanitra isika andao iakohaka eo anatrehan'andriamanitra isika ary manasantsika sady anamboatra ny fandohaliantsika dia izao asaina veriny zareo mpidera le hira teo a le tapany farany milamindamina dia ao vita izay a dia tsika rehetra dia efa sady mandohalika avy hatrany a eo ampandohaliantsika no mihira izay jesosy kristy izay a eo anatrehan'andriamanitra tompoko So Christy Lord,
manatona anao izay tompo, mangetaheta anao izay, tena tiana ianao, ireto izay manantona anao, sasao amin'ny ranao izay ninina nampalahelo anao, tamin'ny toetsainay, tamin'ny toeponay, tamin'ny toe-pananay, mamindra fo aminay fiangonana, sasao amin'ny ranao izay Jesosy io, diovy amin'ny ranao izay Jesosy io, amindrao fo izay amin'ity marainay ity, mangetaheta anao izay, ianao ny tomponay, ianao ny mpanjakanay, sambatra izay manana anao, ianao ilay Andriamanitra izay mpamonjy anay, eo ampelatananao no havinay rehetra, ny anioanay, mandrakizay anay, tsara loatra ianao ry Andriamanitra io, tsara loatra ianao Jesosy io, manantona anao, manantona anao, mamindra fo aminay tsiraray avy, mamindra fo aminay, ka soa ny fonay sy ny fananay, no akaikinao ny mahatsara anay, no akaikinao ny mahatsara anay, tena tianay loatra ianao, tena maminay ianao, ô tompo manandratra anao izay, manome voninahitra anao izay, ary amin'ny anaran'i Jesosy toerinay Satana, toerinay ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy, tiako ianao anohatra ny devoly a, toery Satana amin'ity anio ity, toery Satana, toery Satana izay manelingelina anao, nomena fahefana antsika andresin'ny hery rehetra nanao fahavalo, anitsaka ny menarana sy ny mainka, ireo Satana izay mety nanelingelina amin'ny fiainanao, hitsakitsao izy androany aza vela mpahory anao, aza vela mpahory anao amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, toerinay Satana, toerinay, toerinay, toerinay Satana, amin'ny anaran'i Jesosy, foananay ireo hery maizina rehetra, miala amin'ny toe-pananay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ainay, amin'ny anaran'i Jesosy, resitosika amin'ny fahavalo, resitosika amin'ny tahotra, resitosika amin'ny fahotana, resitosika amin'ny fanahiny, amin'ny anaran'i Jesosy, resitosika amin'ny alahelo, amin'ny anaran'i Jesosy izany, aleloya, aleloya, amen, amen, amen. Mankasitraka anao izay manome voninahitra anao izay, tena tiana ianao tompo, tena tiana ianao, ora shariri babar raskaridiri bebebe, tiako ianao hivavaka amin'ny teny tsy fantatra, ho antsika rehetra izay vita batisa amin'ny fanamasina, dia mivavaha amin'ny teny tsy fantatra, mivavaha amin'ny teny tsy fantatra. Amen, amen, rasharidi baba baba, sharidi baba baba, oraskaridiri pepe pepe pepe, sharidiri baba baba baba, oraskaridiri pepe pepe, sharidiri baba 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 baba, oraskaridiri pepe pepe, sharidiri baba baba baba, oraskaridiri pepe pepe, sharra baba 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 baba. Uraskari diri papa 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 shari diri pepe pepe pepe. Uraskari diri papa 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 papa. Uraskari diri kadi shari papa papa. Fanamasino, fanamasino, rashari diri bebe, ishari diri bebe, bebe, bebe. Amen, amen, amen. Alleluia, alleluia. Sami mazo, tu era mura mura isika tupko. Alleluia. Alleluia. Jesosy. Maheri. Makaka, tsy miova, sady izany ve, aleluya, ampiasao ny vavanao anomponan'Andriamanitra, sady izany ve, amen, amen, aleluya. Amin'izao fotoana izao tsika dia efa hipita sady amin'ny fandaharana manaraka, aleluya, aleluya, izay ahafahantsika hiditra amin'ny fanaovana ny fanatitra. Amen. Amen. Aleluya. Betsaka ny olona no mieritreritra hoe izaho hivavaka satria Andriamanitra mampanankarena. Marina izany. Satria na misy mpanankarena indrindra dia Andriamanitra. Aleluya. Aleluya. Kanefa izao ny prinsipan'Andriamanitra tongavana ny fananankarena dia tsotra ihany. Mitondra ny fanatitrao, mitondra ny fahafolokarenanao. Amen. Betsaka mbetritra hoe vavaka fotsiny dia anankarena.
tiariavana tiampisay fa andriamanitra nanokatra varavarana dia ny fanomezana ny fanatitra ny fahafolokarena antsika ho an'andriamanitra aza mamita tenytsika hoe rehefa mivavaka foana dia tsy maintsy mpanan-karena ka na tsy anao mpahafolokarena dia mamita teny izany olona izany fa mila manao fahafolokarena mila mitondra fanatitra amen amen satria ny volantsika dia herim-potsika tsika ny asa nahazo an'izany izany hoe safe partia ny haintsika le izy ka raha mame vola isika mame ampahafolokarena isika dia manolotra ny haintsika ho an'andriamanitra betsaka no miteny hoe za ny foko ihany nomeko an'andriamanitra fa izy tsy mila vola izany hoe lasa an'andriamanitra izany eny fotsika ny fo dia ambony lavitra noho ny vola riavana raha lasan'ny olona ve ny fonao dia ambany ve izany noho ny hoe lasan'ny olona ny volanao dinio nge izany e fa raha hoe lasa ny fo a dia tena lehibe lavitra izany hoe fo izany noho izany androany a dia tonga amin'ny fotoantsika sahady a izay ahafahantsika hitondra ny fahafolokarena antsika izay atentsika ety anoloana rehefa vita izay a dia ho tantazana ny fanatitra izany ao anatin'izany a dia anao iray ihany isika entsika hiderana an'andriamanitra efa tonga dia afaka mandroso isika ao anatin'izany dia tia nentana antsika araka ny voalazan'ny mpanompony teo hoe ampiasao foana ny vavanao hiderana azy sa tsy izany be ka na dia ny mpipetrahana eo ary ianao dia ataovy afa-po mihitsy tompony amin'ny fahatongavanao eto mitady azy a dia tena miraha amin'ny fonao rehetra fa tsara jehovah Thank you.
Kariva mrumbe folo a dia mrumo fitomba vakitika amin'ny riva dia manetana antsika hitonga amin'ny riva raiso maraiso fotsiny izao dia tondrokely fotsiny izany fotona nandro any alahady ve nanompona ny tompo miverena raha riva haleluya haleluya tsy mitovy mihitsy izany hoe sakafo atoandro sy ariva sy hoe sakafo atoandro fotsiny mitovy ve tena tsy mitovy satsy izany ve de Andriamanitra tsara rehefa tsara ny sakafo dia mampitehinana foana fa tsy hoe tsy malala voky akory rehefa tsara koa izany Andriamanitra dia satry foana anompo azy aleloya aleloya ny vavakitsika andavanandro a talata sy alakamisy a ambroambe folora moa ny manomboka ny fitopanafana fitombavaka fa ny amaraina valo sasany a dia misy foana fivadikanina isaky ny talata sy alakamisy a anasana antsika rehetra mba hitra lalindalina kokoa raha le 7 jour na fito andro omen'Andriamanitra antsika amboarony programa tena efa matorana amin'Andriamanitra plus ange tsika miditra amin'Andriamanitra dia plus hitantsika ny atsarany e aleloya aleloya ny olona izay mbola tsy tonga tao aminy a dia tsy matsapa an'izany fa ho antsika kosa dia matsapa an'izany ary mbola tsapa ny hatsaran'Andriamanitra lalina ianao amena amena aleloya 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 filazana ihany koa dia hoe amin'ny 28 mars amin'ny 6 no misy fitsofan-drano mbola misy ny fotokopian'ny tso-drano ny zaza zany io a izay filazana anankiray izany dia mampahery antsika rehetra moa tonga foana monjo fitombavaka e amena amena andeha antsika anao hira mikasika ny fanahy masina sy antsika tary ampidera dia rehefa vita izay a dia ihaino a ny afatr'Andriamanitra avy hatrany a isika izany dao kipitsika ny masolovitsika dia hiandrandra sy sangataka ny fanamasina isika raha mety aminao dia sandratony tananao halleloya anary masinao tonga soety ana mandray anao zay raiso ny toerana Fanahy masina tonga
toerana. Sambitsy manamasina. Ianao nandrandraina, milanao ny fona. Mamadiry man ny faratre. Andetsika tompoko a, iainy afatr'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Tonga dia vakitsika avy hatrany ny afatr'Andriamanitra amin'ity anio ity a, izay mitondra ny lohateny hoe tsara Andriamanitra sy ny miaraka amin'Andriamanitra. Amen. Salamo fa 51, vakitsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny 15:8. Salamo fa 51, 8:20. Izao no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Sady tsara ianao no mpanao ny tsara. Ampianaro ahy ny didinao. Amen. Sady tsara ianao no mpanao ny tsara. Vavaka fotsika tompoko. Sotra anao izay tompo raha ihain'ny teninao androany. Mitenena aminay ampianaro izahay. Hosoro ny vavako mampiteny ahy ianao androany. Ary amin'ny anaran'i Jesosy hosoroko ny devoly tsy manan-kereto androany. Ampangenina feo satana amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra tompo. Amen. Aleluia. Iza izy no resy lahatra fa tsy misy tsara no Andriamanitra. Aleluia. Fantanina manaraka dia hoe iza izy no mba maniry hanana fiainana tsara. Sahany izany. Aleluia. Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa tsara hozy ny mpanao salamo hoe sady tsara io Andriamanitra io no mpanao ny tsara. Amen. Izany hoe izy Andriamanitra mihitsy dia Andriamanitra tsara ary ny zavatra ataony dia tsara avokoa. Aleluia. Amen. Ny mpitarika fotoana teto dia fanontaniana amin'ny Salamo 38 hoe andramo izy izy ka izahao fa tsara Andriamanitra. Ity zavatra mitranga eto amin'izao fiainana izao. Ny devoly ry havana dia tia mitaka antsika foana fa tsara ny fahotana. Tsara ny miaina miaraka aminy. Izay mahatonga an'ireo olona maro izay tia atao hoe sodoka na hoe voafitaka dia miara-miaina amin'ny devoly. Manao ny sitrapon'ny devoly. Kanefa araka izany hoe devoly izany dia hoe fanahy ratsy. Tena fanohitra tanteraka amin'Andriamanitra. Tena ratsy ny zavatra ataony. Porofo izany
Refiananolona maro tsika vavolombelona hoe maro zavatra tsara na ratsy teo amin'ny fiainantsika riavana tena ratsy misafotofoto manana toetra ratsy fiainana ratsy isika tsy avy amin'andriamanitra izany fa andriamanitra dia ozy ny mpanao salamo hoe sady tsara andriamanitra no mpanao ny tsara aleloia arakaraka ny anompotsika an'andriamanitra dia rotsaka amintsika ny fahatsarana ozy ny petera voalohany toko faharoa andiny fahafito aleloia petera voalohany toko faharoa vakitsika amin'ny anaran'i jesosy ny andiny fahafito tapo voalohany manao hoe koa ny fahatsarana dia ho anareo izay mino amen amen aleloia betsaka ny olona tsy hoe ratsy akory ny olona nataon'andriamanitra tsara avokoa fa mahatonga ny olona lasa ratsy tare be ratsy ny fiainany ratsy ny zavatra eny aminy satria izy tsisy an'andriamanitra teny aminy fa ny rakofany devoly izy betsaka ny olona rehefa nanompo an'andriamanitra dozy ny olona hoe ary ianao lasa tsara tare a ny atsara tare ianao aleloia ary ho tanteraka ny fiainanao zany amen satria andriamanitra mahay zavatra tsara izy ny mpanao zavatra tsara indrindra izy zany ny tena spesialista amin'ny zavatra tsara ny fanaovana tsara amen fa fanohitra amin'izany kosa ny devoly ny tena mpamotika sy mpanaratsy fiainana devoly zany io manarona ny endriky ny olona ny fiainan'ny olona ka mitondra zavatra ratsy io safotofoto noho izany dia mangetaheta isika hoe anana fiainana tsara be aleloia mangetaheta n'izany tokoa ve anao ho antsika rehetra izay mandre sy mahita mangetaheta ve tsika mangetaheta ny fahatsaran'andriamanitra ve tsika mangetaheta zany hoe zavatra tsara zany ve tsika amen mangetaheta fiainana tsara ve tsika andriamanitra ny mahay an'izany ao amin'andriamanitra ny misy an'izany aleloia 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 ozy hoe ka ny fahatsarana re koa ny fahatsarana dia ho anareo izay mino amen izany hoe fahatsaran'andriamanitra io dia ho ataon'andriamanitra ho an'ny olona izay mino azy aleloia aleloia ao fafa entana izay mino an' jesosy ity mino ity moa ohatrany hoe tsy azontsika indraindray fa hoe za fantatry fa misy izy tsy izay la degre ana finoana fa hoe mino azy aho avelako izy ho mpamontsiko ho tompoko ivelona ato anatiko fa tsy hoe inoko ao an-tsaina fotsiny azadino araka ny jakoba fa ny devoly koa mba mino ka dia mangovitra devoly koa izany mino a fisian'andriamanitra azadino fa ny devoly dia nahita an'andriamanitra noho isika izao ny fanatrehan'andriamanitra tany an-danitra dia fantatry ny devoly fantatry losifery izany tsika mbola tsy ary nahita maso kanefa kosa dia izao rehefa miasa eo fiainantsika andriamanitra dia hita maso azo tsapahitanana ireo zavatra tsara ataony androany ahitan'izany ianao ahitan'ny fahatsaran'andriamanitra ianao androany raisy izany amin'ny anaran'i Jesosy amen amen aleloia tena marina be izany jereva ny raha mijery ny zavatra nataon'andriamanitra tsika e raha mijerintsika ny zava-maniry ny zava-boary rehetra dia tsara ozy genesisy toko voalohany hoe ary hitan'andriamanitra fa tsara izany amen amen andeontsika aloha no fahofantana dia tena misaotra anao andriamanitra ô fa nataonao tsara ny fiainako amen ho anao zao izay ao anatin'ny olana dia anao miteny an'izany dia efa ao anatin'ilay hoe mino ianao izay dia rehefa mino an'izay ianao tenenin'ny vavanao ilay izy dia tanteraka arotsak'andriamanitra amarinin'andriamanitra ny fahatsarany zao de zao eo amin'ny fiainanao tenena zao de zao hoe zao de zao raisiko ny fahatsaran'andriamanitra raisiko ny fahatsaran'andriamanitra zao de zao amena izy a dia andriamanitra ny lasa
andriamanitra ny ankehitriny izao dia izao ary andriamanitra ny hoavy. Aleloya, aleloya. Ary hitan'andriamanitra fa tsara ny zavatra nataony ozyny Genesisy. Izao ry havana, tsy misy zavatra tsara izany a tonga eo amin'ny fiainan'ny olona ary tena le tsara sy azo antoka raha tsy andriamanitra no mandrotsaka izany. Averiko izay teny izay. Tsy misy zavatra tsara sy mahafa-po izany ho tonga eo amin'ny fiainan'ny olona raha tsy andriamanitra no manao an'izany. Tsika izany androany mila mangeta eto fahatsaran'andriamanitra io. Dia tsara hiatsara foana ny fiainantsika. Amen. Ohatra izay ilay Genesisy hoe hitan'andriamanitra fa tsara nanamboarana an'izao tontolo izao. Fa naninona ny lasany potika ny tany? Tsara ny tany tamin'ny voaloha tany amin'ny fiandohana nafinaritra be ary hatramin'izao tsika mbola mahita zavatra tsara na dia misy koa ary ny zavatra ratsy. Fa ozy ny apokalipsy hoe loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fanidina any aminareo ny devoly fahatezerina lehibe ka izy mamotipotika sy mandrava ny fiaina zanak'olombelona. Raha tintsika hiverina amin'ny nefa ny fiainantsika dia tsotra ihany. Ozy ilay salamo efatra amin'ny 38 hoe andramo. Amen. Ka izaho mila manandrana aloha. Amen. Mila mihinana. Aleloya. Mila mitsofoka. Mila mandray. Aleloya. Izay le hoe andramo. Amen. Amen. Dia izaho izany andre le salamo laza izany hoe mpanao salamo hojereo mihitsy le izaho mihitsy le izy. Ahita ianao izany rehefa nanandrana. Amen. Amen. Mbola hitserohatra anankiray ary anaporofona amintsika hoe tena marina tokoa ve izany fa rehefa tena miaraka amin'andriamanitra tsara ilay olona, tafaray amin'andriamanitra, tafiditra lalina eo amin'ny fiainany andriamanitra, dia tena manao zavatra tsara ho azy andriamanitra. Ohatra izao a, lehilahy anankiray Joba no anarany. I Joba dia lehilahy an'andriamanitra. Amen. Lehilahy an'andriamanitra Joba io. Tamin'izy nanompo an'andriamanitra tamin'ny vanim-potoana nandalovany teto ambonin'ny tany a, dia andriamanitra mihitsiny a no nirehare tamin'ny fiainany. Fa izy dia tena lehilahy an'andriamanitra tokoa. Tena matahotra an'andriamanitra. Amen. Izany hoe tsy ilay sarotsarina mpivavaka fa tena izy. Anontanio ny tenanao hoe tena izy ve ianao sa tsy izy? Aleloya. Aleloya. Fa voalazany tenin'andriamanitra amin'ny Joba toko voalohany a, fa i Joba io sy ny ankohonany dia tena nanehoan'andriamanitra fahatsarana be mihitsy ry havana. Nanankarena izy, izy ny voalohany amin'ny fananankarena. Amen. Amen. Hay ve andriamanitra mampanankarena e? Wow. Manina hoy ny andriamanitra? Mampanankarena tokoa andriamanitra e. Satria izy nge manankarena be. Efa nahita ve ianao hoe mpanankarena be ny ray aman-dreny dia 4 misy zanany? Fa nisy ve zany? Fa raha manankarena ny dadany, manankarena ihany koa ny zanany. Dia voalaza ny tenin'andriamanitra fa io Joba io a, Joba toko voalohany andininy fa faharoa dia ozy niteraka 7 lahy sy vavy 3 izy. Firy izany ny zanany? 10 be izao. Aleloya. Ary fananany dia ondry amanosy 7 arivo sy rameva 3 arivo sy omby 1 arivo sy biriky 5 dimanjato ary mpanompo maro be ka dia nanankarena be mihoatra noho ny zanaky tsy natsinanana rehetra izany lehilahy izany. Tsara izany. Nanankarena mihoatra izy. Aleloya. Izany ny andriamanitra hivavahantsika eto Androndrakely. Ataovy amen. Ataovy amen mafy be. Ohatra mbola tsy maheno ahy e. Mbola tsy henoko izany amen nanao izany e. Izay vao ohatra maheno kely. Tsy hoe marenina ilay paster io a. Fa tiako mihitsy ianao mba hika mafy hoe amen. Sa tsy izany e. Aleloya. Aleloya.
zao tenin'Andriamanitra zao zao a dia miasa ao amintsika Andriamanitra. Dia misy fahatsarana arotsana ao am-potsika ao, ao anaty rahantsika, eo amin'ny fiainatsika, amin'ny ankohonatsika, amin'ny ara-bolatsika, amin'ny fiainatsika rehetra, amin'ny ara-panahyntsika. Vitsivitsy ihany manandra-tanana fa sasany tsy mandray ve? Raiso izany fa misy teny mivotsotra ho anao nge izany e! Aza mianahana fa raiso izany! Aleloia! Mampiteny Andriamanitra androany! Fanao zavatra tsara ny fiainanao izy amin'izao androany izao! Sao dia izao Andriamanitra manao an'izany! Amen dia amen! Teneny hoe manao zavatra tsara ny fiainako Andriamanitra. Tsara be ny fiainako, tsara be ny ankohonako, tsara be ny asako, tsara toe-panahy. Amen! Zavatra tsara miditra ao amin'ny vavako. Amen! Amen! Misy ange ny olona mihinankina pony e! Tsy tsara mihitsy ny miditra ao am-bavany. Paraka izany ve tsara? Matoly izy arora. Be dia be ny olona tsara tarehy fa dia lasa ratsy na fiteny ara lasa miova. Be dia be ny olona tena hoe voafatotro ny toaka dia tena fitirika menamena be masony a, lasa ratsy tarehy be mihitsy izy. Betsaka tamintsika izao nefa niana tamin'izany fa rehefa tonga Jesosy a dia nanovantsika izy. Amen! Hozy izy lerangah izay tonga ny fety hoe pastera sa tena babon'Andriamanitra. Ohatra izao ny andro a, efa tena mamy be matsiravina. Fa rehefa tonga tato amin'i Jesosy a, dia ny tsara ny fiainako. Mite hafa ho an'ny tompontsika. Ataovy mafy ny tiaka sady amin'ny fonao rehetra mihitsy izany. Amen! Aleluia! Teto izao dia hoe fananan-karena aloha ny resahana. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe izy dia nanana mihoatra no ny zanaky ny atsinanana. Tsy hoe rehefa mpanankarena be ny olona dia devoly foana mampanankarena azy hoe reny mpanankarena be ireny satanika ohatra. Tsy voatery izany. Fa teto izao Jôba izy ny nanankarena mihoatra. Indraindraika ny olona diso hevitra tokoa e. Hoe raha voampanankarena be ireny ny olona dia tsy dia tsaratsara fitondratena. Ny olona rehefa mpanankarena dia ratsy toetra, manana fiainana hafahafa, manao zavatra tsy dia marina. Fa lazay ny tenin'Andriamanitra eto fa Jôba dia tena lehilahy marina izy ozy izy ny toko voalohany mahitsy izy ary natahotra an'Andriamanitra ka narotsak'Andriamanitra tao aminy ny arembe vava ka nanankarena mihoatra no zanaky ny atsinanana izy. Nanankarena mihoatra izy. Aleloia! Amen! Ataon'Andriamanitra aminao ne izany? Ataon'Andriamanitra aminao ne izany? Ataon'Andriamanitra aminao ne izany? Amen! Ataony amiko izany? Aleluia! Inona moa natonga azy nanankarena? Tsy hoe izy fetsifetsy ratsy a, fa tenin'Andriamanitra mihitsy nanao an'izany. Satana moa dia vakivava teo ambany teo hoe ka tsy nitahinao ve izy izy eo amin'ny 15. Tsy ianao ve nanao fefy manodidina sy manodidina ny tranony ary manodidina ny ananany rehetra? No tahinao ny asan'ny tanana ka manenika ny tany ny ondra manosiny. Na satana ary dia resy lahatra mihitsy hoe tenin'Andriamanitra mihitsy ny nanao an'ireo fitahin'ireo. Eo ihany ny asa zavatra nataon'ity lehilahy ity fa Andriamanitra nampanankarem-be vava azy be tahaka izany. Aoka tsy ho diso hevitra isika fa raha manankarem-be vava dia hoe satana fa no ambadika izany na toetra ratsy no ambadika izany. Fa Andriamanitra tena mampanankarena maneho zavatra tsara ho amin'ny fiainan'ny olona. Satria Andriamanitra dia tsara sady mpanao ny tsara. Amen! Nisy fotoana nampandalovin'Andriamanitra testy izy. Indraindray mety misy testa kely eo amin'ny fiainantsika farak'izany testa izany dia defi moa nataon'Andriamanitra tamin'ny satana hoe Jôba nge tsy miala amiko izany izy e, tena manompo afoana io ninininina. Satria Jôba nafantatra fa tena tsara Andriamanitra. Izay no nahatonga azy na dia nandalo fitsapana mafy ary hoe indray andro ilay zaza folo ilay zanaka folo maty. Amaha olombelona izany a
tsy mampifalifaly mampandindi fa tena hoe tsy mory zany indray andro matany zanany rehetra ny fananany ringana daholy ary tsy vita zany fa narary izy nisy fairatsy a ny tenany jopa ary nany vadiny aza efa nanilikilika anazy fa tao anatiny zany io jopa io a sady mandray lesona betsika dia tsy niteny hoe tena ratsy Andriamanitra ny teny moa jôba nisy teny hoe tsy nitsara aina azo amin'Andriamanitra fa ny ratsy koa fa re zavatra nandalo teo amin'ireny ange tsy hoe ratsy e le ratsy moa amintsika olombelona moa ratsy zany hoe nona fa indraindray ilaina ihany le nona fa raha voky fontsika mety tena tsy salama iza manaiky an'izany zany ilana an'le mifadianina sa tsy zany io olana atrehantsika io tsy hoe tena ratsy loatra ty zavatra mitranga amin'ny fiainako ity fa io olana atrehantsika io a zafa tompoko dia mamola volantsika ho any amidingana tsara noho ny teo aloha mariny zany mariny zany satria raha nandalo an'izany jôba izay tsy nafantatra mihitsy ny tany amin'ny tontolo tsy hita maso hoe inona ireny natonga zao zavatra ao mitranga amin'ny fiainako fa zao moa ny teniny hoe andriamanitra ny nanome andriamanitra ny nanaisotra isaorako anie ny anaran'andriamanitra aleloia resy lahatra zany jôba nisaotra an'andriamanitra foana izy fa tsy monimonina tsy tezitra tamin'andriamanitra ninina zavatra mitranga avy anatsika na dia atao ry asana devoly tokoa ary io ny devoly inge dondrina be nampijaliany zao ianao dia lasa tonga ty am-piangonana mity hafa ho an' jesosy zaryavana mahita fa tsy fetsy zany io devoly io a eny e marina fa izy aloha fetsy ratsy izy fa mbola fetsy lavitra noho izy andriamanitra aleloia tsika tsy tokony atahotra devoly be hoe tena devoly asana devoly fa marina fa nataony devoly zany za pastera mihiny zao a tsy lasa pastera mihitsy ara tsy efa nampijalijaliany devoly nampahoriana amin'ny fahotana sy ny fiainana ratsy a de verihevitra verihevitra de hoy zay hoe aiza reny aleako e de hoy izy jesosy hoe aviaty ny olona efa tsy afaka anao ininona ny fiainako tsony de jesosy ny antsoa hoe aviaty amen raha mbola misy olona eo a mbola azonao antenaina dia tsy afaka hitodika tsara amin'i jesosy ianao enina antsika efa nanolo tena ho an' jesosy io ary dia mametraka olona isika ohatrany hoe hiazakazahana ka ireo zavatra ohatrany hoe ratsy ataontsika ao anaty farango sosina tsy hoe ratsy la izy fa amintsika ohatrany hoe ratsy ohatrany hoe ratsy ange zany tsondromina zany za kory tsy miteny hoe tsindro anay midokoterytsika reny aviavy ireny zao raha hohanina dia mangidy za zao teo a nangataka angivy amin'ilay ankizy tatsy satria le feo akoatra ny efa kasokaso anao alimbavaka tamin'ny zoma nefa mbola toriteny androany toy za ho hoe tokony tamin'ny alina nihinana ny ti angivy ity be dia be zao ny olona tsy ti angivy satria maninona le izy ratsy ozytsika fa ratsy osansa hafy zay tsy le tena hoe ratsy tena ratsy tena heviny ratsy reo i zavatra atao hoe everintsika ratsy eo amin'ny fiainatsika io aza dia io a lalana io azo lazaina mihitsy hoe opportunité io na hoe tombontsoa manokana io ho amin'ny fiainatsika riavana hitondra antsika amin'ny tsara lavitra aza miteny hoe say vao vita ny tantarako andrekaiko eo tsisy mety daholo ny ataoko andeha fatianina hitanao mitondra anao flesy makany fivadikanina lay fivadikanina zay le zavatra tsara andraisantsika le fahasoavana tsara ra-panahy sofa tsy nentiny natao mba hahafahantsika hivavaka sy hifadianina ka eo na amin'andriamanitra ahita sy andray ny fahatsarany halleloia halleloia fa tsy tena feno koa ohatrany hoe tsy azoko mihitsy e ohatrany mbola tsy mety mihitsy e pastera mitsodrano hoe raiso ny fitahina e nitsodrano tamin'ny voalohany taona ny anary reto ohatrany mbola tsy zany a jereo ngeny ny olona ohatra zaozao e zany koa makivy kristianina hoe nandeha ny fotoana efa firy taona zay vavako tato androndra kely ohatra tato amin'ity fiangonana refi ity misy amin'ny pastera dolfa mivady ahoana mbola ohatra zao ihany ny fiainako riavanao ao anatin'izany fisainanao rehetrarehetra zany a dia mitondra atsika ho any tsarana
Amen. Tonga saina ianao hoe, ah, ay misy devoly kay mamatotra ny fiainako. De lasa nandroaka an'ilay devoly ianao de mivoaka amin'ny fiainanao zany. Inona zany ny vokatra? Lasa niala taminao ny devoly. Amen. Amen. Manino zany milaza an'izany ireo olana triako a? Tena opportunité. Zay tsoro vavolombelona aminareo hoe zaho manambady a. De tsapako hoe ny fiainanay mivady tena tsy mitovy. Mivadiko a tena enjana be ray tatana vola. Tena resy lahatra be a. Inona ny antony? Satria mbola kely izy a de efa nandalo fahasairanana be mihitsiny. Tsy namena vola betsaka, tsy nahita vola. De lasa sarobidy aminazy ny vola ronjato ohatra. De hainy be mihitsy mitantana izany vola izany. Tantaraiko anareo fa tsy mamenatra anahy, nanaovany vodiondriko a, de kapoaka any Nestlé izay. De nasiny 50, 50 be da be foana nataony tao. De nitantarainy anahy hoe, hitanao feny izao le izy ozy izy. De io izao a, nataoko vodiondrinao tamin'izany izay sisy mbola tsy mpivady. De tonga saina be mihitsy hoe ny olona zao manipitipy hoe 50 de atsipitsipin'ny olona any. Tsy rarahiny nefa ny anazy navita ny saina izy tena navita vodiondry. Ho an'ny olona zao efa zatra milalao vola be a de tsy mahatsapa ny asarobidiny izany 500 izy. Fa izy 500 ve de atsipitsipiny any mety tsy mety mandray kory ary izy. Fa rehefa tsy nahazo vola mihitsy ny tananao a de vao mahita 500 izany ianao de faly be mihitsy hoe 500. De tsy hoe vao nahita vola mampadaladala fa ny zavatra tsara azo tsoahana de izao lasa mahay mitantana. Mahay mitantana tsara. Ny ankamaroan'ny olona mahantra nge tsy hoe tsy manambola e fa tsy mahay mitantana vola. Efa ampy tsara ilay sakafo maraina fa nahita ilay mofo akondro be tetsy akaiky tetsy dia nividy indray. Tsy ilaina akory. Izaho tena ampianarin'Andriamanitra e. Izaho mitsangana tsy efa mahay be fa tena mandray lesona foana amin'ny zavatra rehetra mianatra ny amin'ny fiainana. Amen. Dia hitanao aza mieritreritra hoe saingy tena nenainga fiainanay tsy mba ohatr'izay olona e. Saingy tena nena tamin'ny faritrany izay taloha e. Saingy ohatra fa izaho milaza aminao hoe ireny de sekoly a mitondra antsika ho amin'ny fiainana tsara tsy itovizanao amin'ilay olona tsy nandalo an'izany mihitsiny. Ny olona nandalo dezairana tany efitra izao a de mahatsapa ny asarobidiny rano ray zinga. Fa ny olona izao raha mbola be rano be foana dia roa bidon ny anasany tongotra. Lany anasana tongotra ny roa bidon. Fa ho an'ny olona izay any amin'ny tsisy rano, ray zinga mahavita tongotra. Marina ve tompoko? Aleloia! Io zavatra andalovanao io mety toy izay ianao hoe maditra vady ianao. Toy izay ianao hoe izaho re tena tsy haiko mihitsy a, totombitana mihitsy angambany a, nao aza miteny an'izany. Fa izany dia mitondra antsika, manefy antsika ho amin'ny fiainana tsara. Amen. Raha nandalo an'izany zavatra izany Joba dia tsy nametsiny an'Andriamanitra izy. Dia ozy ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny Joba 2:40 a, 5:10. Joba 2:40 a, 5:10. Amin'ny anaran'i Jesosy izao ny voasoratra. Ary tsy nisy vehivavy tsara tarehy tahaka ny zanaka vavin'i Joba hita tany amin'ny tany rehetra ary niara nomendray ny lova tamin'ny anadany izy. Aleluia. Satria Joba tsy niala tamin'Andriamanitra natao anatin'ny fisedrana aza dia nipory fon'Andriamanitra ny fahatsarany dia nataon'Andriamanitra tsara tarehy indrindra ny zanany. Dia niareny dia noneran'Andriamanitra avokoa. Aleloia. Eo amin'ny 5:40 ary Jehovah ny tany niafaran'i Joba mihoatra noho ny voalohany. Amen. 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 Farany a dia nitantarany Zakaio izay efa diso fahatarintsika loatra. Ratsy toetra kely Zakaio izy mba tsy tenenako hoe ratsy toetra be. Ratsy fanahy mpanambaka. Sa tsy izany.
tsy matahotra an'Andriamanitra Zakaiosy fa rehefa tonga teo amin'ny Jesosy a izay ilay Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara dia niova ny toetrany. Amen. Niova ny ny fitondratenany. Lasa tsara toe-panahy izy. Izao aloha e, tsy hoe ratsy ilay mifananatra fa za mahita hoe tsy ampy ny fananarana mba tsara toetra. Raha nisy mpananatra dia nitaolo malagasy. Fa ny atsara ny fiainan'ny olona dia izao, Jesosy Andriamanitra manjaka sy mahazo laka eo amin'ny fiainany. Rehefa tonga tao amin'ny Zakaiosy a, Jesosy a dia niova izy. Teny eo ihany dia efa nanomboka nisy fanovana lehibe satria izy honerako avy efatra izy nanaiky tao fanabakana. Wao, niova ilay lehilahy. Inona ny lesona tiana tsoahana amin'izany? Tsy fantatra hoe aiza ho aiza tsika izao amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Mila mafisintsika ny fifamatorana na communion amin'Andriamanitra. Mila miditra lalina isika. Mila miditra lalina isika. Amen. Arakaraka ny diratsika lalina, ny finoantsika ny fanarahantsika an'Andriamanitra, dia tena hijoka ary anaovan'Andriamanitra zavatra tsara isika ary ny faratsika dia anitsaka volamena. Amen. Aiza misy izany arabe volamena izany? Betsaka mpanankarena eto ambony tany fa mbola tsy nanao tamboa, tamboa vatosoa izy. Na hoe lalana miditra ao an-trano natao volamena. Fa any an-danitra tompoko izany. Aleluia. Raha hiditra lalina foana ianao, amen. Amen. Tsy hoe rehefa mahazo fitahiana dia izay ihany. Lalana ihany ange problème io e. Hoentina hisitomana antsika androso lalina mifanarana an'Andriamanitra. Amen. Fa Andriamanitra dia anao zavatra tsara. Androany. Anio. Dia izao ary. Mila manapa-kevitra tsika tena mampiditra an'i Jesosy azo lalina. Aka lalina eo amin'ny fiainantsika. Ary anohatra ny fanaratsy izay fototry ny zava-dratsy eto amin'izao fiainana izao. Ireo toetra ratsy na fahotana izay hitantsika mahazon'ny olona nge avy amin'ny devoly nge reny e. Sa tsy izany ve? Aleloia! Aleloia! Eny ary tompoko a, efa hivavaka sahady isika. Amen. Anapa-kevitra hisaraka amin'ny fanaratsy. Ary amelaka an'i Jesosy. Devoly dia mandainga be dia miteny aminao hoe aza dia mihitra lalina ny fanomponan'Andriamanitra fa aloha ihany ilay manao ilay fiainana hafahafaka iny sady mivavaka ianao no mandrairay sady mivavaka ianao no tsy tena manana fiainana fitondratena tsara. Diso be izany. Fa raha misy any tompon'ny fahatsarana dia Andriamanitra. Raha anao dingana isika ry havana hoe androso lalina ny fanaranan'Andriamanitra. Amen. Ampanjaka bebe koa an'i Jesosy. Amen. Anohatra ny devoly. Ataovy amen. Dia hita zavatra tsara ataon'Andriamanitra. Iaraitsangantsika tompoko. Androany tika anao tena ho tezitra amin'ny fanaratsy. Akopio masonao. Dia avere izao teniko izao. Andriamanitro, fantatro fa mpanao ny tsara ianao. Tsy misy tsara tahaka anao. Androany, dia ataoko manjaka eo amin'ny fiainako ianao. Mahazo laka eo amin'ny fiainako ianao, Jesosy. Ary amin'ny anaran'i Jesosy no anoerako ny devoly. Anoerako ny fanaratsy. Miala tao amin'ny foko izany. Miala amin'ny fisainako izany. Miala amin'ny fitondratenako izany. Miala ao anatin'ny rako izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny devoly. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ame lalana ny devoly ala amin'ny fiainanao. Tsapanao fa misy fitondratena tsy tsara amin'ny fiainanao a, avelao ny devoly hiala. Miala ny devoly. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ametra tanana fonao a. Lefa mandeha ny fanafahana amin'izao fotoana izao. Miala ireo fanaratsy izay mitondra korotana. Miala ny devoly izay mitondra fahotana. Miala.
miala menara Jesus, miala menara Jesus, rese menara Jesus, miala menara Jesus, miala menara Jesus, miala menara Jesus, rese menara Jesus, miala menara Jesus, miala menara Jesus. Tuerian fanarat. Amin anaran Jesus. Tiga nanti yang nandro kau funorit. Mialam fanarat, amin Jesus. Refanarat panak rutan. Tunda fitun rati anarat. Tuer tiga amin Jesus. Semai miali senruan. Mialam anaran Jesus. Mialam anaran Jesus. Restus kau anaran Jesus. Mialam anaran Jesus untuk Restus ke satana menaran Jesus. Azato fumba riavana. Fatiko no tena ndroka ntefula mfuna uretu. Amnenaran Jesus. Refana mamitaka. Miala fana fama isina. Miala. Tiko lue no mbola asun. Tuera no vetu ya. Mbola mtu yani ya. Bola mtu yan zavatra penariko atsika. Ratsy ny fefaran'ny fiainan'ny Jodasy a rehefa nahazo laka teo aminy devoly afaka mipetraka ianao. Dia izao ratsy ny fefaran'ny satria izy ny asan'ny apôstôly hoe nivoaka ny tsinainy, voatrobaka ny kibony dia nivoaka ny tsinainy. Ry havanao, amin'ity maraina ity a te hampaherentsika hoe andotsika tena hisaraka amin'ny devoly. Amen. Ny devoly ange tena tsy mitsitsy mihitsy manao zavatra ratsy e. Jereo fampitehana maro izay eto amin'izao tontolo izao. Anio maraina ry havana mamangy Andriamanitra. Misy karazana fanaratsy izay nitondra anao tamin'ny famaizinana. Toetra tsy mendrika. Na tonga ny fiainanao misy blocage. Amin'ity anio ity a fotoana izay hanafahan'ny tompo anao. Akopio masonao eo ampipetrahana eo aloha. Tiako saintsainao hoe inona le izy. Ary amin'izao fotoana izao a, dia mifotsika rehetra mihitsy no hanoherantsika an'io satana io rehefa avy eo. Tongetsika tsy hoe tonga fotsiny a, mba hoe prezantsika. Fa tongetsika ary tonga talohantsika Andriamanitra. Hanao zavatra tsara eo amin'ny fiainantsika. Ka raha mivoaketsika dia tsapa zavatra tsara eo amin'ny fiainantsika. Androany dia tiako hiteny mihitsy ianao hoe za vao nahisaraka amin'ny devoly. Teneny izany e. Izay tsy te hisaraka amin'ny devoly mahazo tsy miteny izy. Fa izay vao nahisaraka amin'ny devoly dia mila miteny izy. Vao nahisaraka amin'ny devoly aho. Tsy avelako hahazo laka amin'ny devoly. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo devoly mitondra fanandevozana. Mitondra tahotra. Mitondra fahotana. Tsy ilaiko intsony izany. Tonga eto aho. Mba hofan'Andriamanitra. Tonga eto aho. Andray fahatsaran'Andriamanitra. Mamindra fo amiko raha io. Mamindra fo amiko Jesosy io. Mamindra fo amiko fanamasinao. Anio ny andraisako fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy. Tiako ianao tena iomana fa hivoaka ny devoly androany a. Le fanaratsy izay nanelingelina ny fiainanao hatramin'izay amin'izao fotoana izao tena hivoaka izy. Apetrao eo amin'ny tratranao tananao a, naiza misy anao. Miomana ianao androany. Miomana andray fanafahana. Hiala ireo herimaizin'ireo. Vao miteny androany dia mivoaka ny devoly. Aza menatra ianao a, nandoy ianao a. Na kikiky ianao a, nahoana fomba hivoahany a, aza manaiky fotsiny tonga mba hivavaka fotsiny fa tena andray ilay zavatra tsara ataon'Andriamanitra. Hiala aminao fanaratsy. Aza andrasana faran'ny taona izany fa izao fotoana izao, izao ny fotoana an'Andriamanitra. Raisony fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy. Hiala ny herimaizina. Hiala ao anatin'ny olona. Hiala amin'ny anaran'i Jesosy. Restosika.
restosika, restosika, amin'ny anaran'i Jesosy, reo fanamana ny defo, pamitaka, tonja toetra ratsy, tonja fahotana, miala, n'iza vonin'androany dia mandray fanafana be mihitsy izy. Mety efa zavatra maro nafahany tompo a, fa mbola misy manelingelina manalokaloka tsy ahitantsika fiainana tsara. Anio raiso fanapaha-kevitra ame lalana ivoaka izany devoly izany. Satria n'iza nandevozo fanaratsy dia nampalahelo ny fehefarany fiainany. Avelon'ny devoly ivoaka. Misy fanafana mahery vaky ataon'Andriamanitra eto androany. Miala ny herin'ny maizina. Miala ny fanaratsy amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny fanaratsy. Tsy mandroaka tsony ianao a, fa petra ho amin'ny tratranao fotsiny tananao. Fa mahenao izany feoko izany devoly dia resy izy. Resy izy ary tsy mampipetraka ao anatinao. Izay rehetra manana fanapaha-kevitra lalina androany. Mangetaheta hiala ny fanaratsy, hiala ny toetra ratsy, tsy tian'izany tsony, leo an'izany fa te hanana fiainana tsara, hivoaka ao amin'ny devoly. Miala ny devoly androany, miala ny fanaratsy androany, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Tsapana hoe mbola mandaingalainga ianao, avelon'ny devoly hivoaka. Tsapana hoe mbola misy fijangajangana amin'ny fiainanao, avelon'ny devoly hiala. Amin'ny anaran'i Jesosy, fotoana izao hivoahany ary tena hialany eo amin'ny fiainantsika ariavana. Miala fanaratsy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manao fombafomba ianao hoe fitombavaka amin'ny laka misy ihany vao ataoko mivoaka ny devoly. Fa mitian'io ity tongeto ianao hafahan'Andriamanitra, tongeto ianao karakarain'Andriamanitra, raison'ny fanafana. Efa betsaka izany mandray fanafana. Nahoana ianao no mianana raiso ny anjaranao? Miala ireo herin'ny maizina ireo. Ireo fanaratsy mampanotan'ny olona, fanamanan-devo, fanampandringana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Aza mijery olona, tonga eto ianao mbô tretehin'Andriamanitra. Izay no hahatongavantsika eto androany. Aza menatra ianao izay rehetra menatra dia tsy mandray fanafana, tsy mahita zavatra tsara. Miala ny fanaratsy, miongotra, voaka, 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 voaka. Avela izy andehany aza menatra olona, hanovan'ny tantaram-piainantsika izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, afahany ianao, afahany ianao. Miala ny devoly, miala ny devoly, miala ny devoly, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy ny herin'ny maizina. Resy amin'ny anaran'i Jesosy, resy tosika, mivoary fanaratsy a. Miala ny fanamanan-devo, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, resy amin'ny anaran'i Jesosy ny fanamanan-devo. Resy ny fanafana, resy ny fanafana. Avela ao Andriamanitra hiasa ny fiainanao. Teneno hoe Jesosy io, hiditra lalina ny famponanao. Tsy anisany eo amorony intsony aho, hiditra lalina, tiako ianao Jesosy. Tiako mihoatra noho ny zavatra rehetra. Tiako mihoatra noho ny olona rehetra. Andao hitsangantsika androany. Andao hitsangantsika androany. Anamafy ny fanoloran-tenantsika. Avelantsika ny fanahy masina hiasa ao anatintsika. Amen, amen. Alleluia. Rashari ribaba rababa yasari baba. Rashari ribaba ragati baba baba. Te hitany fahatsaranao izay, te hitany fahatsaranao izay. Raisina izany fahatsaranao izany eo amin'ny fiainanay Andriamanitro. Raisina izany fahatsaranao izany eo amin'ny fiainanay. Amen, amen, amen. Teneno hoe sitranao. Teneno fiainanao hoe sitranao. Tsara ny tantaram-piainako. Manomboka androany dia manana tantaram-piainana tsara lavitra noho ny lasao. Teneno vavanao izany. Manomboka androany dia tsara lavitra noho ny lasan'ny tantaram-piainako. Teneno izany, teneno izany. Amin'ny anaran'i Jesosy manomboka izao dia tsara lavitra noho ny lasan'ny tantaram-piainako. Miakatra makany amin'ny tsara, manonga ny fiainako, manonga ny tantaram-piainako amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia. Ora shariri baba raskari diri baba barra papa papa. Ora sama barra gadri pepe pe raskari diri pepe pepe. Ora skari diri baba barra papa papa ya shara baba. Avelatsika hiasa ny fanahy masina, avelatsika hiasa ny fanahy masina. Ameno tsika, ameno tsika, ameno tsika. Andrakotra tsika amin'izao fotoana izao.
Ora shari di papa para papa para skari di papa papa ora shari di papa para skari di pepe ora papa para papa ya shari di pepe ora smo barra kadri papa para papa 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 riskari di pepe ra shara ra papa resinenzaranao azavarina mitsery ola fa resinenzaranao oka ny fanay masina hiditra ao anatinao mivavafana Okay, Father, can I seek your aid and run? Amen, amen. Tsara no tumpo, tsara no tumpo. Misaotra anao izay fa tsara ny fiainanay. Amen. Naovanao zavatra tsara be ny fiainako androany. Aleluya. Resy lahatra izany a tompo. Ora shariri babara babababa raskari diri babababa ragadi baba. Ori shariri babara babababa raskari diri babababa. Ori skari diri babara babababa shara baba. Ori sabara kari diri babara babababa iskari diri Pepe, Urishari Riba Baba Raskari Driba Baba Baba Amen, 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 Amen. Urashari Riba Baba Baba Tizian Favaka, Tik Tiareta Tenai Favake, Tik Tenai Favak Tika Ftona Fuyan Leftona Tika, Kanefara Rotzika and Rezetska Sava Tsua, and Rezetska Faswavana Pea, Yona Tiana de Mancha. Amen, Amen, Urishari Riba Baba Baba Baba. Raskari diri pepe shari diri papa raskari diri pepe Ora shari di baba shari pepe ora smo baraka di pepe ora skari di pepe ora skari di pepe ra baba baba shari di pepe ora skari di pepe ra baba baba shara baba baba avelo yasa nerin'andriamanitra ao anatiny anao vavaka io dia miditra ao anatinao ny herin'andriamanitra manao transformation manatsara ny fiainanao fato tsara amen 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 mivoaketo ianao miaraka amin'ny fahatsaran'andriamanitra amen amen rashari diri pepe shari Si tu
Eo meo an'Andriamanitra izany fa tsara loatra izy. Ary raisany fahatsarana izany eo amin'ny fiainanao. Teneny raisiko androany. Le fahatsaran'Andriamanitra, ikoriana ato anatiko, ikoriana eo amin'ny fiainako. Ny fahatsaran'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra, raisiko izany androany. Tsara ny fiainako, tsara izay rehetra momba, tsara izay rehetra mikasika, tsara loatra ny Andriamanitra. Amen, amen, amen. Alléluia, alléluia. Ora sharara baba. Oko falo funawa. Ahitan fatsara na jemant. Haru ni ala yelo ani utawat. Haru nuru fatsara lo chan jemant. Hamso ura faran. Halu ane marana tski amftona tapan folu an sao. Tere san fatsara na jemant chaisao. Tere ne falem nawa de jemant chan saro. Falem nawa. Reskun fatsara nao. Amen. Avertsy kely hira teo an. Tsara anao, makaka tsara anao, sisy mitovy amina, sisy toa. Androany dia mitsotra anao fa hafa mitsy herinandro anao fofotsy. Mitsotra anao fa zavatra mbola tsy hitan'ny masonao hatramin'izay a. Nataon'Andriamanitra ny fiainanao a amin'izao herinandro vaovao izao a. Ahitan'ny fahatsaran'Andriamanitra lehibe mitsy anao. Naiza naiza anao manaraka izao fotoam-bavaka izao dia mitsotra anao mampanompon'Andriamanitra amin'ity anio ity. Amen. Dia isaotra ny tompontsika. Asofisorana lalina, asofisorana fonao rehetra androany. Misaotra asika ny amin'izao fotoam-bavaka izao. Misaotra tompo, misaotra tompo, misaotra tompo, misaotra tompo, misaotra arivoarivo, misaotra anapitrisa. Makasitraka anao izay, makasitraka anao izay, mitera anao izay, manandratra anao izay, amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Alleluia. De faranantsika izany ny fotoana amin'izao tapany voalohany izao a mifarina izany ny fotoanantsika dia afaka mivoaka moramora isika amin'izao ora sy fotoana izao tahin'ny tompontsika rehetra tompoko.